Wansika tanura rehetra iran'i Madagasikara. Tady diofa na dia vato raiky nalasaka dia manandanja ary fiainam-pirenena no entin'izany. Mahaiza misafidy safidio izay tiana hoe hitondra ny firenena ao anatin'ny dimy taona mba ho tantara lehibe ny safidintsika tanora dia mazotoa mifidy amin'ny 7 novambra ho avy izao ho filoham-pirenena Madagasikara. Misaotra besaka. Ho antsika avy ao amin'ny faritra morony mania dia manentana antsika kilonga iabiaby hifidy aby isika iaby fa zava-dehibe ho antsika tanora ty fifidianana ity koa mandraisa ny adidy fa isika tanora no ho avy ny firenena. Ia zay vety amin'ny faritsy melaka moa izany dia manentana ny tanora amin'ity fifidianana ity satria zava-dehibe ity ary kion-dalana lehibe ho an'ny tantaram-pirenena ka manentana antsika tanora handray anjara mavitsika ary tsy anao hoe tsisy dika ilay fifidianana fa tena lehibe ary tantara ipetsaka amin'ny firenena zany a fandraisantsika anjara amin'ity fifidianana amin'ny 7 novambra ho avy io zany. Miavitra amiko ny tanora manoloagna zao fifidianana ho avy zao zay fa mifatosofiady vogno ary mbola hagnentagna tanora namagna handray anjara amin'ny fifidianana fôtiny ny vato ray ihany dia efa manan-kery. Raha toaka antsika zany magnano kitoatoa amin'ilay fifidianana mety antsika ihany ny antefany.